Bolijanona natin'izay fanehoan-kevitra manodidina ny firosoana amin'ny fifidianana izay antsika tokony hanaovan'ireo kandidaty tsirairay amin'ny fifidianana filoham-pirenena fanekena amin'ny vahoaka ny fampanantenana izay ataon'izy ireo mandritry ny fampielezan-kevitra fa tsy ho lasa kobakambava fotsiny ihany. Hoy ny profesora James Ratsima, nambarany ihany koa fa tokony jeren'ireo kandida indrindra izay ho lany filoham-pirenena eo ny olana eo amin'ny fananantany izay miseho lany saika manerana ny faritra roa amby roapolo eto Madagasikara. Toy izao manaraka izao ny fanehoan-kevitra ity mpanao politika ity. Raha ny fijerika ny hoe fifidianana io aloha dehibe ny kandida natao anatin'ny fanekenin'ny assesseur hoe tsara mifandinika aloha fa tsy atao fifidianana io fa zava-doza no miseho tamin'ny firenena. Tandinin-doza tanteraka amin'ny firenentsika raha tony vahiny ambiletra ny manao an'io sy ireo bolokin'ireo. Ny kandida rehetrarehetra nge hery vahiny daholo na amerika na frantsay na allemand na australiana na suisse ny manao anazy, zany hoe tokony hitambatra zay rehetra mitady fanovany fotony dia manolotra kandida ray. Fa raha tsy zany dia mbola le bolokom-bazaha ihany no lany eo satria rehefa tsy mifanaraka nareo dia ry zareo ihany mitondra ny firenena eto. Fotoana itenena amin'ny vahoako izao manaitra ny sain'ny vahoaka malagasy zay rehetra tia tanindrazana, misy manda hijoro tsy hoela, manda tia tanindrazana ny vahoaka malagasy rehetra tsy sakanavaka na iza na iza no hajoro tsy hoela. Zavatra takiako dia tsotra, voalohany indrindra aloha be loatra ny korotana eto ka hemotra fifidianana io. Tsisy zavatra amin'ny tompony eto na ny rafitra na ny lalam-pifidianana na ny senina ny ACC na ninoninona na hatrany amin'ny fokontany aza tsisy olon'ny senizany akory. Zany hoe ny fandriam-pahalemana eran'io rehetrarehetra io. Ny faritra ny tsy milaza nangana fanjakana, ny anatsinanana efa milaza nanga korotana zany tsy eto ary zava-doza ho an'ny firenena. Zavatra takiako voalohany dia ny amerena an'izay kandida rehetra eo ny ily zay parsa fafananana malagasy io tanindrazana malagasy io. Manao contrat fa tsy manao promesy fotsiny, manao sny hoe hitaksy amerina an'ireo. Manaraka an'izay mitory an'ireto karana sinoa mandroba amin'ny fireneny ireto tanytsika norobain'ireo, manao contrat sny koa, manao convention miteny hoe an'ny malagasy ireo ary zay litizy rehetra verina amin'ny malagasy, ny asin'ny malagasy sy ny tanin'ny malagasy.